Rainay any an-danitra ô, Ianao Ray itambaran'ny zanakao rehetra, ireo zanakao tso-po sy ireo zanakao izay tsapako ho hafahafa toetra ka tsy tiako antsoiny ho namana, ireo izay nivily lalana nandà ny anatrao, ireo izay minia tsy te hahalala anao akory, ny zanakao mifaly sy izay mahatsapa ory ka manome tsiny anao. Ary indrindra koa, ianao raha hitambarako amin'ny namako namadika sy ireo izay nandratra ahy na manaratsy ambadika. Ny vavako androany dia iraisako amin'ireo izay miantso anao ho rainy, na am-bava fotsiny ihany na amin'ny fo sy saina. Ianao anie ho hajaina manerana ny tany. Ny sitraponao ho toa hatrany alavitra any dia omeo anay anio. Zahay dia izaho sy izy ny hanina sahaza ny vatanay maliha. Ampianaro zahay hahay hifankatia sy hifamela heloka f'izany ny fepetra napetraka ho anay raha te hamindrana fo sy ho afaka zahay. Samy mety ho lavo anaty fahotana na izany iny olona iny, ka arovinao zahay mba tsy ho azo tsiny amin'ny heloka tsy fantatra. Ampio ahay handositra ny fandrik'i Satana dia mba samy afaho anatin'ny hadalana izay mbola iainanay. Ianao no Tomponay, ka aleo Ianao no hanidy. Ampahatsiahivo izahay fa tsy afaka hisafidy lanitra samihafa fa ny fanjakanao iray. Ka raha te ho any izahay dia tsy maintsy mbola hihaona. Raha tsy mahay mifamela dia samy any amin'ny helo dia mbola mihaona foana. Rainay any an-danitra ô, Anao ny fanjakana. Anao ny fahefana, Anao ny fiderana, Anay ny fikasana fa Anao ny fanekena. Ka ampianaro izahay samy hahay hanetry tena. Amen. Tsy rendrika Speaker.